Tsisy olo afaka hifamatra fa misy disadisa, misy fifankahalagna entre ny Merina ndraiky ny Côtier. Tsisy olo afaka hifamatra zegny, tô azovy olo afaka hifamatra zegny. Ary raha zegny tsy raha vao niany nisy teo fa hatramizay ka hatramizao. Fa tsisy olo nagnazava ino anton'io disadisa io, ino avian'io disa, tsisy olo afaka nagn, tsisy olo nasaky nagnazava izegny fa boaka amin'ny rafitry, tsisy. Ambarako anareo baka, ho anareo zay agny amin'ny faritra mbola tsary niakatra tao Antananarivo, magnanaova essai mandeha mipetraka hely ao Antananarivo, manaova essai mandeha mikarakara dossier ao Antananarivo fa ho hitanao karakôry jalinao rehefa avy ao Antananarivo anao. Asiava agnarana tsisy R manomboka amin'ny agnaranao ho hitanao karakôry jalinao avy ao Antananarivo. Ary rehefa angala diplôme ho hitanao karakôry jalinao avy ao Antananarivo. Rehefa andeha hitsabo tegna anao ho hitanao karakôry jalinao avy ao Antananarivo. Akory ny stratégie anay, le stratégie anay zay hanongana an'io fitondrana io, averiko ndray. Dia mandeha ho henon'ny sofin'ireto fatifatin'alika ireto ny hanongana an'io no tanjonay. Tandresa tsara Tsy maintsy ho fatifaty tonga aminay fitondrana izany. fatin'ny alika Fa tsy hoy izy. colonel Patrick mihitsy akory no no Eo miseho mijery anao daholo. nianteheranay hoe ahafahana manongana an'io, manana stratégie anay izahay. Tsy ny polisy ara-dalàna no manao fisamborana, indrindra ireo ankizy izay samborina. Fa mercenaire le le faty karana da le fatina karana fatina alika dayas le forongony miaraka aminy le mandohalika milelaka azy ity le cité ny tsisy ilavana azy ity. Asika androany tena asika ary anao menace mihitsy anao menace mihitsy an'ireto mpitondra fanjakana ireto satria efa mifampitady isika zao a de andao ara hifampitady fa tsy maninona mihitsy. Karaha igny zegny raha mety. Zao zegny raha ambarako anao matoelahy tsy manjary virijiry la cerveau agnatin'ny Assalamo alaikum basket. warahmatullahu Io ta'ala tsisy. wabarakatuh Mbola tsara tsika jiaby vahoaka malagasy tsy ankagnavaka. Hitantsika baka zao ty message mandeha, menace mandeha, ya. Fa tsisy fagnisiagna fotony mintsy zegny zanakan'olo avy agny am faritra raha fa ao am pouvoir ao. Fa taranak'andreo nandeha nitondra président io pendant trois fois fa nisesy namono an'i Madagasikara, io tsy fatin'alika zegny fa ny olombelogno regny e, même namono Madagasikara zegny olombelogno regny e. Zegny anie mampalahelo antena, fa mba ahoana ve Ravalomanana mbola navy am tananan'i Diego monsieur le maire carrément nandre izy. Ohatran'Andriamanitra. Kanefa ny zanakan'olo avy agny am faritra jiaby efa sahain'olona aby reo. Tsisy mihitsy zegny la dignité zegny mikasika antsika zegny maha malagasy antsika. Naka mbola adresseko fogna amin'ny anabavin'i monsieur le maire igny, Jean Luc Djavojara igny. Volognanay eto nefa mbola tsendriky nisy menace. Que de defense. Izy koa nareo mi-attaque zay zay mamaly mais ireo mamorogno zio iry havandreo hitanareo tsara be kiny havandreo regny mandatsaka menace ary magnasaha gouvernement alika parce que olo avy agny am faritra. Tandrema tsika jeudi zegny tsika zanakan'olo avy agny am faritra tegna mitandrema fa Olona miegny miaraka amintsika, tragno araiky, tsy mankatia antsika, donc afaka mi-empoisonner antsika mpaka amin'ny hanigny hoanintsika. Mitandrema anareo ry havako aby agny amin'ny sisin-tany koa mandoky. Mba essayer zegny lakozinareo ambesa hanigninareo masaka ndesinareo miditra am salon nareo anareo mihina ary rehefa maso hanigninareo vita eo nareo vo mihinagna fa za mahay toetry Antananarivo am tanàna io misy toetry satanique reo zao capable mijotso am tanitsika maro boka vagindreo fa tafiditra am tanànan'i Diego io ao magneran tsena jiaby io reo capable miditra agnatin'ny lakozinareo magnamia poison parce que poison io amindreo tsisy dikany. Tsisy dikany magnomia olo poison io amindreo. Raha vitan'reo aby acte jiaby zegny. Ary mbola vitan'reo koa mandeha am leglizy, mandeha magnano tay, ataondreo lamba silamo, raha vitan'reo aby raha parce que Tananarivo mizaha exemple hitandreo am télévision andafy aty olo mpangalatahaka baka reo mangalatahaka am raha ratsy. ataondreo Madagasikara, fangalahagna taka. Ao aby fa nisy nivolagna am message aminakahy ao magnambara hoe raha ty mila andeha apotsika karaha ty Antemoro natao ta Majunga. Haindreo boka fa ireo no nanimpiler Antimoro tam fotoagnany regny. Nandeha nataondreo tay lohan'ny zanakan'Antimoro, ireo amizay nandeha nitondra zanaka zanaka Comore tsaiky mbola hely indesindreo zaza kely ty nandeha nanao tay tam lohany zanak'Antemoro. Ireo ihany nagnano antemoin. Fa raha fa nisy bebe tsy haiko aby nisy namoasany marigny mbola ni-empoisonner-ndreo mbola nivonen-dreo. Olon-Tananarivo est le très dangereux zegny am tanànantsika Madagasikara io. Aoka zegny hitanareo fa na avy agny am faritra agny arevanareo maso ry havako aby fa raha ty tsy maintsy ho vaky ny hady. Tsy maintsy ho vaky ny hady fa zegny ny ankilanareo, jiranareo zegny, zahavanareo ireo borizano tsy mankasitraka antsika aby boaka t'Antananarivo vonavy tafara reto, reto zanadambo fa napetraka Ravalomanagna Ambilobe, mahazo lalagna mandeha Diego jiaby igny nidiradiran-dreo, zahavanareo Joffre jiaby igny, reo presque nandeha nangalangala tanim-panjakana fagnamboaran-dreo ta- fagnamboaran-dreo taratasin-tany boaka Antananarivo, hitanao reo fa misy tany agny Diego agny. Reo miala ao miasa miaraka am colas vita asandreo reo omeny fanjakana tany ao mipetraka fo est ce que tsika mahavita raha karaha zegny am tanàna Antananarivo amemegna tany pour rien karaha io fo zahavanareo raha regny regletsika compte ny raha aby regny ao parce que ino amonoandreo peuple andreo midriky agny io am le hady io raha tadiavindreo io fa effectif ndreo mbola tsy ampy agny tsy mety ho maro mandilitra atsika. Kara tsika jiaby zao samy mailo aby mizaha ny magnodidigny izy. Aza ataonareo songety karaha zegny fa hady koa vaky, vaky tsy ampoizigny rô zegny edy e! Fa tandremo atsika zanakan'olo avy agny amy faritry magnodidigny anareo, zahavo vavandreo mivolagna, koragnandreo, boaka aia rô, mba essayer président fokontany amy tany misy atsika ao mi-verifier identité-n'olo, zahavanareo olo magnodidigny anareo. Firy taogno naviany am tany misy anareo io? Zegny ny hitanareo merina depuis nitondrasany Ravalomanagna aby regny nindesindreo tagny vague nindesindreo tagny zanadambo aby regny regny surveiller nareo am tanànan'i Diego ary havako aby fa tsy olona avy hihavagna amintsika reo igny fa dejà fa namono havantsika mbola mipetraka koa miambigny le vague hafa avy koa zegny andeha hamono taranakatsika ndray mandeha raha ty tsy maintsy ho vaky. Fa zanadambo eto mpandafokomankory amin'ny bazary n'Ambilobe io ao. Surveiller-nao reo mpandafokamankory jiaby amin'ny bazary n'Ambilobe aby io ao. Parce que reo no nandoto tanànantsika tamin'ny tanànan'Ambilobe io ao, tany masintsika jiaby tamin'ny tanànan'Ambilobe io ao. Surveiller-nao reo kamankorinareo, detruit-nareo kamankorinareo jiaby ao. Fa io tanin'Ambilobe tsy tanin'i Komankory. Merci liavako aby, Assalamo alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh. Fa tsika manomboka zao, tsika manomboka zao mailo. Voilà.